fotoana izao anareo no ny HVM ihany koa avy any amin'ny faritany Toliara ny fahitana an'izay. Gaga, talanjona, zendana ary tsy hitako intsony ny ambonimbon'izay angamba ilazako ny toe-ponay amin'izao fotoana izao satria aza adino an fa andrim-panjakana ny Antenimierandoholona. Ny ataontsika hoe symbole-na andrim-panjakana dia ny filohany. Ka raha ny filohan'ilay andrim-panjakana no soketaina ohatr'izay an dia tsy fanomezan-kasina, tsy fanomezan-kaja an'ilay andrim-panjakana. Petit Rivo. Porofointsika izany ny maha Petit Rivo azy. Ministre, Ministre d'Etat, Filohan'ny Antenimierandoholona, deuxième institution na andrim-panjakana faharoa eto amin'ny Repoblika, Filoham-pirenena na dia par intérim aza ny Repoblika. Angamba tsika no mitsara hoe petit izany par rapport na oharina amin'ny kestora ny Antenimieram-pirenena. Azo resahana angamba hoe ny Antenimierandoholona sy ny Antenimieram-pirenena. Eny e, ekenay. Mety manam-bola kokoa ireo angamba izay no maha petit an'ny filohanay. Satria hitantsika fa ny volan'ny Antenimierandoholona izay hoentina hampihodina azy aza gejaina. Dia marina fa petit, fa tsy ny filoha ihany fa zahay rehetra zany petit satria raha amin'izay lafiny izay dia tsy atoro fahita ny fehirano mahazo anay. Zao fotsiny ny fanontaniana mipetraka raha ny aminay loholona. Le izy ve izy vatatenany no hoe nahim-pony zany no namoahany an'iny? Fanambaniana ny filohan'ny Antenimierandoholona iny dia hoy zahay hoe malahelo izay fa tsy dia zatra anay loatra ny manao resaka mirefarefa amin'ny tany ary indrindra fa raha hanao resaka anaty lavaka impito mandifotr'olona. Raha ohatra kosa ka ohatra hoe olona no naniraka azy dia hoy zahay hoe tsy mahagaga. Satria miala tsiny aminy dia anaovako an'ilay izy amin'ny teny frantsay hoe la troupe ne manoeuvre qu'à la lueur de son chef. Ka zay angamba ny anay an, ka averiko indray ny fialana tsiny raha ohatra ka tsy te hanao resaka mirefarefa amin'ny tany indrindra fa resaka milevina impito mandifotr'olona any fa hitanareo amin'ny firesaky ny loholona amin'ny andavanandro an, resaka lalàna maneho ny hevitray zahay. Fa raha resak'olona kosa mba hajainay ny maha olona azy voalohany indrindra ary ny voninahitra izay ananany. Ka raisinay ho ompa aminay loholon'i Madagasikara ireny karazana fiteny ireny. Samy manana ny sefony io ary izay tsy manasoketa ny sefon'ny hafa. Fa rehefa lalàna dia ndao hifandona ary. Izay angamba ny azoko hamaliana an'izay fanontaniana izay. Manoloana mifandraika amin'izay ihany, tao anatin'izay ihany koa solombavambahoaka iray ihany isan'ny teny fa mpandainga ny filoham-pirenena teo aloha ihany koa tao anaty raha hiresaka antsika mahakasika ny RN 13. Manao ahoana indray no mety maha fahitana an'izay? Ny ny anay manokana dia iarahantsika mahita, niarahantsika niaina hoe taiza ho aiza ity firenena ity tamin'ny tetezamita. Aza adino fa vao vita ny tetezamita dia niakatra teo amin'ny fitondrana ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Hitantsika satria nareo mpanao gazety ihany efa afaka manaporofo hoe oviana no vita sonia izany fanekena izany. Zao izy voatomboka. Aza adino fa nisy an'ireny le tsy fifanarahana koa. Satria ny antsika eto moa izany ny mandrava efa no tena haintsika fa ny manohy ny efa efa eo ohatran'ny manahirana. Fa tsy soratana amin'ny goma akory ny tantarana firenena iray. Tsy haiko na azonareo, on n'écrit pas l'histoire avec une gomme. Fa ny zava-misy dia iaraha-mahita. RN 13 ozy nareo ary betsaka ny ohatra azo omena amin'izany, ohatran'ny hoe electrification amin'ireny namoronana an'ireny an'ny solaire ireny, betsaka anie ireny natao ireny e! Io LA2M io, zareo ve no namorona an'io? Raha ohatra ka resaka RN 13 dia eto aho mi-lancer. Manipy teny kely hoe io a natao zany le fifanarahana sy ny karazany nandray fotoana lava le izy fa zao vao tanteraka satria vola be le izy a ka tsy maintsy misy ny pitsopitsony rehetra rehetra tsy maintsy jerevana aloha zay vao miroso le asa ka tonga amle fotoana irosoana le izy de mahamenatra ve no miteny hoe fitohizan'ny raharaham-panjakana io? Betsaka hoa ny ohatr'izay. Lazaina hoe lazaina hoe mpandainga ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Io zareo izay miteny azy no afaka mitsara. Fa tsika eto anie samy vavolombelona ny tamin'ny propagande présidentielle e! Fa aiza le vola hoe fa eo amin'le IEM? Aiza ny vola izany? Fa toa le efa vita teo aloha ihany, le natomboka teo aloha ihany no santarina, vao vetivety anie tamin'ny haino aman-jery nahitana ny tany avaratra tany hoe andeha hijery lalana sa hanao inona, mbola le plaque Rajaonarimampianina anie no nivoaka teo e! Fa maninona ny afenina ny zavatra teo aloha? Tsy mahamenatra anie ny manao hoe fitohizan'ny raharaham-panjakana io. Fa tsy ny mandrava efa ny atao. Zay le izy. Ary zay otran'izay koa anie ny antsika eto rehefa tonga amin'ny fitondrana dia le manenjika ny teo aloha foana ny atao e. Gadraina atsika, samborina ny eroa ka ampitahorina ny zao sy zao sy zao. Ka ho anay amin'ny antoko hvm dia ambaranay tsara mihitsy. Mitaraina izao tsika amin'izao fotoana izao amin'ny sampandraharaha maromaro dia ho zahay hoe sitrapon'anjary sazy ny antsika rehetra, ny antsika mianakavy. Izay ny amehezanay azy raha mahita an'izao toe-draharaha izao tsika. Ankoatra izay, ny resaka tery any Atsimon'ny Nosy, voizin'ny haino aman-jery iraisam-pirenena fa hoe tara fandraisana andraikitra isika ny eto an-toerana. Manoloana an'izay, tsy haiko mbola mba nisy azo nambara ny Monsieur le Monsieur le Sénateur. Mikasika ny raharaha kere any atsimo an, hatramin'izay izy io nisy an'ilay atao hoe système d'alerte précoce. Hum. Izany hoe izany an, misy dingana ahafantarana hoe efa ohatraohatran'izao izany ny toe-draharaha any amin'ilay resaka tsy fanjarian-tsakafo. Dia efa manomboka miomana tsikelikely izany amin'ilay fanampiana isan-karazany. Fa rehefa najanona moa io système d'alerte précoce io dia tsy mahagaga raha ohatran'ny hoe lasa surprise ilay zava-misy. Manaraka an'izay mampanontany tena ihany. Napetraky ry zareo ireo ilay tompon'andraikitra ara-panjakana, gouverneur izany sy ny sisa. Aza adino fa ny minisitra anakiray anie vao tany e, vao vetivety, environnement angamba izy iny raha tsy diso aho, dia tsy nahita ny zavatra misy any ve? Fa rehefa tonga any amin'ilay hoe tsy azo oharina, izay vao taitra. Aza adino fa tsy iny ihany anie ny azo resahana e! Fa ny niara-dalana tamin'ity coronavirus ity koa anie le resaka inona moa ity tazo mahery e! Fa efa firy ny maty zay vao tonga saina hoe misy tazo mahery anie any fa tsy coronavirus fotsiny no tena olana e! Fa efa tabatabaina teto le izy zay vao hay zay vao ka eo indray de hoy aho hoe gouverner c'est prévoir. Miala tsiny aho fa mifangaro kely ilay teny fa tsy haiko ny hampazava an'izay teneniko izay amin'ny teny tanindrazantsika fa ohatran'ny hoe izany an, rehefa midona ilay zavatra izay vao hitondrana fanafody fa tsy hoe alohan'izay dia efa jerevana hoe inona daholo ny zava-misy. Ka zay no mampalahelo satria henatra ho anay avy any atsimo any. Zany hoe isan-taona dia io no malaza eran-tany. Hoe ny faritra atsimo, ny faritany atsimo dia io foana ny olana isan-taona. Mahamenatra anay izany. Kanefa atao ahoana fa faritany nadino izy io. Faritra nadino izy io ary io koa araka ny fieritreretanay azy izay avy any atsimo dia fomba anaovana propagandy satria hoe rehefa voa ny any dia avy amin'izay le tia waza fa manao zavatra. Fa fantaro fa sady marary no mahamenatra anay izany zavatra izany. Merci.